Dia niko nitondratsika makany amin'ny tontolo mbavao manasongadina ny politika. Nroso tamin'ny fionambe androany teny amin'ny hotel Panorama Andrainarivo teny. Nipikambana ho anatin'ny antoko politika arena. Tao anatin'izany fotoana izany mbo no nisafidianana ny Bureau National mandrafitra izany antoko izany. Fotoana ihany koa nitondrana ny fomba fijerin'izy ireo makasika ny raharaham-pirenena indrindra ny makasika ny fiomanana amin'ny fifidianana. Volaravavy no mitondra ny antsipirim-bavao eo amin'ny sarin'i Christian Kodramanga. Se tukni sfifitiana utanterana ratsmisa mfifanarana vovoy ampano politik ary indrindra ratsmisa mfatonina politika eto amin'ny araka ny fijeriny arena ny fluantia tukiti dia andriamatoa lezava fleury izay laza andro amin'ny fakely finoana amin'ny sinifitiana filoham-pirenena fiojena voalohany izay utanterana amin'ny fahavalon'ny volana mea amin'ny taona 13 sy 8 resaka fifitiana fluantia politika no nambarako teo fa izahay dia manomana fifitianana izany tsy hoe miandry sokatra ny fampiasan-kevitra voanomana fa efatry ny ela zay niomana amin'izany fifidianana zany fa nyzavatratsika ambara dia ity fotoana nyresana fifidianana ve izao amin'izao zao savitaka manjaka amin'ty firenena ity zao ny asandalo etsankilany tsy hay nanaovana azy ny mpifindramonina mpifindramonina ihany noho zay tapitra zay ary indrindraindrindra ny amin'ny gouvernement totrany tsy mitovy hevitra everiko fa mizara tokony alamina aloha voaresaka zany fifidianana zany fa tsy anatin'ny korontana ohatran'izany karakara fifidianana fa tsisy fifidianana vanina raha anatin'ny zavatra ohatran'izany no anatanterahana fifidianana tokony zavatra izahna aloha tokony isya io fa averiko mbenimbeny foana io e raha irehetra fifidianana antsika dia tokony isy aloha ny fitoniana politika zany fitoniana politika zany aminay a dia tsy resaka lalàna no metra an'izany fa fifanarahana politika zay aloha zany ray zay ny tokony isiny zany hoe filaminam-bahoaka zany ny famerena fandriam-pahalemana everiko fa tsy azo eritrereta anao ny fifidianana raha tsy misy ny fandriam-pahalemana ahoana moa nazao no antoko fa hoe mivoaka mpifidianana raha ohatra ka tsisy ny fandriam-pahalemana mety miova any an-dalana eny le vata zavatra hafa ny tonga any na ny olona mihitsy ny tsy tonga hifidy matahotra izy ary jereo ny any atsimo jereo ny any atsoma moyen-est tsy mandidy mifindramonina daolo ny olona rehetra matahotra ny asandalo tany anatiny sofiady mbola mitranga zavatra ohatran'izany any matahotra le olona dia mamotsy tana dehibe ka zay lazaiko hoe mizavatra alamina aloha zay vao resaka fifidianana fa raha amizao fotoana zao resaka fifidianana ohatra ny nofinofy any le izy izahay aloha raha ohatra hoe fotoanana nambarana n'iny hoe fifidianana iny a karaha tena vonona marina ny fitondrana ampy tsara mihitsy na anaovana fanisam-bahoaka amerenina tanteraka fanisam-bahoaka na andaminana zany resaka fifidianana rehetra zany ampy le izy eondra ve mifividianana ozy nareo raha mbola ohatra an'izao zavatra misy a sarotra ny andarana fifidianana a volana me zany tsy vahaolana intsony ny sorodalana ary heveriny antoko arena fa manana andraikitra ny FFKM amin'ny fanelana lalana sy ny fampidiniana eo amin'ny herivelona rehetra eto amin'ny firenena fifidianana madio mifanaraka amin'ny fenitra iraisam-pirenena rekeny rehetra ny tokony ho tanterahana mba hialana amin'ny fifandonana ao aorian'ny fifidianana ary notsehivin'andriamatoa ilay zava fleury fa tsy ho naman'izay misisika no fifidianana kanefa tsy tafapetraka amin'ny fitoniana politika sy ny fitovikevitra eo amin'ny herivelona eto amin'ny firenena ny arena itsy antoko politika ity izay nanatanteraka fionambe nasionaly androany ary nandrira izany nanendrenareo Bureau National vaovao anatin'ny antoko mijanona ho andriamatoa ilay zava fleury ny filoha nasionaly andriamatoa isany ravontsoa albera sy rabenala tosany kosa ny filoha lefitry ny antoko arena